Faretrany miarabantsika any an-tokantrano manaraka tapaka ny TV Plus Madagasikara sy anasana antsika ihany koa hanaraka izao fotoan'izao fampahalalam-baovao amin'izao alatsinainy fa 26 desambra 2024 izao. Mbola averina ihany koa ny fiarahabanantsika any an-tokantrano no fatratrarana izao fetin'ny Noely sy Krismasy izao. Ny tenako sy santatra lantondirinera moa no miaraka aminao amin'ity androany alina ity. Ireo lohatenim-baovao tapany voalohany ary: nankalaza ny Noely araka tamin'ny vahoakan'ny ankamasoa ny filohan'ny Rajoelina sy ny vady aman-jana ny Omaly tahaka ny fanao nisan'ny taona isaky ny 25 desambra. Nankasitraha ny filoha manokana ny ezaka nataony Morera Pedro amin'ny fandraisana, famolavolana sy fanabeazana ireo ankizy tezany eny anivon'ny ankamasoa ho lasa olombanina. Nanamarika ny fetin'ny Krismasy ny lozam-pifamoivoizana loza sivy no nitranga ka nafaty olona iray sy naratitra na miisa efatra. Ireo lozam-piarakodia tamin'ny kodiaran-droa no nanamarika indrindra. Olona iray ihany koa no hita maty may noho ny firehetany andrinjiro ny JIRAMA tetsy Betongolo. Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fampahalalam-baovao, ny tenako amin'izao alina izao, ireto kosary ireo lohatenim-baovao tapany faharoa. Efa vita ny fanarenana ny ampahany lala migodana iarivo ary efa miverina amin'ny laony ny fampiasana lalana raha nitatitra ny ministera ny fanajarianany tany. Nisy ampahany hetry ka nitatrika tsy fahamarinana ny toerany ampahan-dalana araka ny fanazavany talehan'ny jeneraly ny fanajarianany tany. Mila atao amin'ny antony ny fihinanana ireo sakafo mavesatra sy saro-devonina mba tsy hahamaloka ny fety ho ny mpitsabo. Tsy misy ahina intsony kosa ny mikasika ny COVID-19 noho ny efa fahatratrarana ny pika tamin'ny fiandohana ity volana desambra ity. Nankasitrahan'ny filoha manokana ny ezaka nataon'ny Mopera Pedro OPK amin'ny fandraisana, famolavolanana sy fanabeazana ireo ankizy dia zany eny anivon'ny ankamasoa ho lasa olombanina. Natolotry ny filoha Andry Rajoelina any Mopera Pera Pedro OPK moa ny taratasy kadastra sy titra ny maharadalàna ny tanin'ny fikambanana. Novidiana ara-dalàna avokoa ireo tany hoy ny Mopera Pedro raha toa ka misy ampahany nomena ny fanjakana malagasy. Fanadidinina hoentin'ny Ivarasata izay nakany sary sy fitiavana Doni izay nandrafitra ny vaovao. Sorona masina lehibe no nentin'ny fianakaviam-be ny ankamasoa nankalaza ny fahaterahana i Jesosy zazakely anavitra ny zanak'olombelona ny 25 desambra teo tao amin'ny kianja mitafy ny ankamasoa. Sorona masina izay notarihiny Mopera Pedro OPK ary toy ny fomba fanao ny hatra amin'izay niaraka nankalaza ny fetin'ny Noely tamin'ny vahoaka ny ankamasoa ny filohan'ny Rajoelina ny vadiny Miala Rajoelina ary ireo zanany teny mianadà. Afatry Mopera Pedro tamin'izao fetin'ny Noely izao nisy ny fiadanana ho any ambany lanitra fa indrindra ho any Madagasikara. Zava-dehibe loatra ho an'ny vahoaka ny ankamasoa izay sahirana sy sokajiana ho nahiliky ny fiarahamonina ny fahatongavan'ny filoha sy ny fianakaviana manotrina sy miara-paly amin'izy ireo isan-taona rehefa 25 desambra hoy ity mpianatry Papa François ity. Merci, Monsieur le Président. Merci de tout cœur. Merci, Madame Yann. Parce que votre présence, c'est un encouragement pour tous ces gens. Loderan'ny filohan'ny Repoblika manokana kosa ny fandavatena sy ny fanetretena ary ny fitiavana tsy misy tambiny avy amin'ny Mopera Pedro amin'ny fitsinjovana sy ny famonjena ireo mpiatanindrazana izay taizany. Fakantahaka ihany koa ny fahaiza-miaina vohizin'ny voataiza eo anivon'ny ankamasoa hoy ny filohan'ny Rajoelina.
tsitsanainte ny mopère Pedro isorana nao amin'ny fikarakarana ny reto akizy reto amin'ny mafloa sy amin'ny anarany reto akizy reto retreto dia asitsika tehaka mafibe ho an'ny mopère Pedro. Ny vadiko rehefa mankalaza ny Noël eto ny Christmas dia tsy maintsy mitondra mosoara izy any anatin'ny poketrany any satria latsa janymaso foana izy rehefa mihira ny ankizy a rehefa mivavaka mopère Pedro satria midona ao am-ponay a ny fitiavanareo a ny fankalazana n'izany noely zany a efa elako moa mopère no sahirana amin'ny fijerevana nyreo tany zay a misy mangalatra misy maka misy mivarotra nefa asa fanasoavana ohatran'izao a no tena mila fanampiana ihany koa noho izany dia nanomeny toromarika tamin'ny ministera mba hijery akaiky ny fahazahoana nyreo titrareo dia mba vaovao tsara mopera satria misy titre sy kadastra maromaro ato eo amin'ny telopolo latsaka eo a no efa vita amin'izao amintsika amin'nyteny izao a omena ny association akamasoa amin'ny fomba ofisialy a izany titre izany. Anarivony ireo mpianatry ny ankamasoa no efa mandrato fianarana eny anivon'ny oniversite amin'izao fotoana izao nangataka tamin'ny filoa ny anamorana ny fahitan'izy ireo asa i Mopère Pedro nandritry ny fandraisam-pitenenany. Nomarian'ny filoha Andrajoelina Ampahibemaso teo ihany koa fa miavaka ny fanomezana tamin'nyity krismasy 2020 ity ho an'ny ankamasoa izay isany nahazo ny fanampiana avy amin'ny Samaritan Spurs. Mahakasika ny fankalazana noely hatrany ankizy hatrany amin'ny 7 arivo isa eo anivon'ny akamasoa nisitraka ny fanampiana avy amin'ny Samaritan Spurs natolotry ny filoha Andrajoelina tamin'ny fomba ofisialy omaly ny fanomezana miendrika fanampiana avy amin'ny Samaritan Spurs ho an'ny ankizy ny akamasoa. Ankoatra ny akamasoa faritra 23 ihany koa no azo ny anjarany amin'izao fanomezana izao hoy ny fanazavana vaovao hoentin'ny fitiavana Doni Sifrasata. Tsy misy tambany ary tsy akana vola ireo fanomezana no zaraina ireo. Mpiara-miasa amin'ny fanjakana malagasy no nampidirana ny entana teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny tsy fampandoavana ny fahatseranana ireo entana. Taorian'ny lamesa tao amin'ny ankamasoa ho an'ny andro ny 25 desambra iroso tamin'ny fanolorana ireo fanomezana ny filoha Andrajoelina sy ny vady aman-janany nisitraka izany ireo ankizy teny amin'ny ankamasoa. Zaraina io mipetrahana zareo io zany dia ny ankizy any Etats-Unis any no manao ny gotehany zany alainy dia angoniny tsikelikely tehan'iny a noa ivitana ny fitaovana sy fanomezana omena ny ankizy malagasy aty amintsika misy brosse à dents misy ohatra solomaso sy ny maro hafa ao anatin'izy ity a misy savony mena anazy zany a misy stylo sy ny zavatra maro fa zao ny zavatra tsara hitatony saran'ilay ankizy zay nanome anazy ito zany saran'ilay ankizy dia manoratra anazy a dia misy adresiny koa ato misy adresin'ilay ankizy dia afaka misaotra anazy sy mandefa sary koa ndry zany dia matetika rehefa avy eo ilay ankizy iny mbola afaka mandefa indray zany a fitaovana na zavatra ho anazy. Fanampinina avy amin'ny Samaritan Spurs ireto fanomezana ireto. Ny ONG tahaka natetika antsika izy krismasy dia miara-miasa amin'ny Samaritan Spurs fondation anankiray lehibe any Etats-Unis izy io tarihan'ny Franklin Graham zanaky'ny evangelista Billy Graham dia ny ankizy moa zany any Etats-Unis manangona ny goteny ao anatin'ny taona dia iny goteny iny ividianany ny zavatra vaovao dia ataony anaty boaty kiraro dia mivavaka izy tsofondrano iny a dia ho alefa ty amin'ny firenena andalam-pandrosoana ary anisan'izany Madagasikara. Isaorana ihany koa ny filoham-pirenena Andriamatoa Andrinirina Rajoelina sy ny gouvernement ray manontolo fa nahazo Francis Total hiditra teto Madagasikara ny 49 conteneur
49 conteneurs no tonga ary dia sitraka an'izany avokoa ny faritra 30 sy ny provinsa enina ary dia io dia iarana miasa amin'ny fiangonana sy fikambanana manerana Madagasikara. Urejana amin'izay vaovaon'ny Krismasy teto Antananarivo izay hatrany isika nanamarika ny fetin'ny Krismasy ireo trangana loza ampifamofizana. Loza sivy no nitranga ka nahafaty olona iray sisy naratrany na olona misa efatra. Ireo loza ampiarakodia tamin'ny kodiaran-dronono nanamarika indrindra. Olona iray ihany koa no maty may no nifiretany andrinjiro ny jirama tetsy Betongolo misa 2:57 sy arivo. Ireo avy amin'ny polisy impirenena no nahetsika manokana nandritry ny fetin'ny noely iny. Vaovao nitrandrany Sibelarandry Mazava sy fetra Andriamanantsara. Tsikaritra manokana tamin'ny herinandro lasa teo ny forongatry ny lozam-pifamoivoizana indrindra nandritry ny fetin'ny Krismasy. Araka ny tatitra avy amin'ny polisy pirenena dia toy izao manaraka izao ny fisehon'ny loza. Efatra ireo lozam-pifamoivoizana manokana. Iray no loza nahafaty olona. Iray no loza ara-pitaovana ka nahatratra sivy arak'izany ireo lozam-pifamoivoizana niseho ny 24 sy ny 25 Desambra. Mahakasika ireo fisamborana isan-karazany, olona 450 no voasambotra nandritra ny farany iny herinandro iny. Midika fa mbola nisy mihitsy ireo nanao ny asa ratsiny nandritra ny Krismasy saingy afaka nyroso tamin'ny fisorohana ireo asa ratsy sy fisamborana ny mpitandro ny filaminana. Tamin'io andro ny 25 Desambra io ihany koa no nahitany mpitandro filaminana razana tao Betongolo lehilahy iray 20 taona teo eo. May no firehetan'ny andrinjiro ny jirama tetsy Betongolo ity lehilahy ity raha nitatitra hatrany. Misa 2:57 sy arivo avy amin'ny polisy pirenena moa no nahely nandritry ny fetin'ny Krismasy. Maro tamin'izy ireo ihany koa no nalefa nandrindra sy nanara-maso ny fifamoivoizana noho ny fahabetsahan'ny fitoanana sy ny fiara mifamezivezy nandritry ny fety teto Antananarivo. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray. Efa vita ny fanarenana ny ampahany lalam-pidiana iarivo ary efa miverina amin'ny laoniny ny fampiasana ny lalana rantatry ministera ny fanajariana ny tany. Isy ampahany hetrika nitasika tsy famarinana ny toerany ampahan-dalana araka ny fanazavan'ny tale jeneraly ny fanazariana ny tany. Malemy ny tany misy ny lalana noho izy ireo tanimbary sy onaona teo aloha antony mahatonga ny tsy maintsy isihan'ny asa fanatsarana ny ampahan-dalana rehefa mpiseho ny voka-dratsy ateraka izany. Ankoatra izay, manamafy ny fanentanana sy fampandraisana andraikitra ny mponina manodidina nyity lalany midana ity ihany koa ny ministera amin'ny fiarovana ny foto-drafitr'asa amin'ireo fandrombana samihafa. Notolorana loka sy mari-pankasitrahana androany ireo fokontany mendrika tamin'ny fanatsarana sy fiarovana nyity lalana ity. Ianitra Rahalakisoa sy Omegarany Mijaona no mitondra ny andinindinim-baovao. Mbola mitohy ny fanatsarana sy fanamboarana ataon'ny orinasa nisahana ny lalamigodana iarivo hatramin'izao. Anisan'ireo asa natao farany fampitoviana tantana ny ampahan-dalana izay lasa ny kitotoana. Malemy ny tany nanamboarana nyity lalamigodana iarivo ity ka misy no mihetry rehefa tratra ny fiara mavesatra hoy ny tale jeneraly ny fanajariana ny tany androany. Ny toetry ny tany nanaovana n'iny lalana iny zany arantsika mafantatra fa be ny tanimbary be no nahona mihetsika zany lay toerana. Ary raha teny am-boalohany zany nieritreretina hoe lehibebe le fihetsehana rehefa tena dinina le izy tsy de tena araka le nieritreretina hatrany amin'ny voalohany zany zay nandalo tamin'iny matetitetika zany nahitany somary tontona ny lalana dia ireny zany tsy maintsy ny verenana ahafahana mandravina tsara an'ilay izy mba hisoroana ny mety ho izay tranga. Ankoatra ny kalitaon'ny lalana, amafisina ihany koa ny fiarovana ny foto-drafitr'asa tsy ola sibatry ny alatra sy ny fanombana samihafa. Miankina betsaka amin'ny fandresen-dahatra ny mponina mipetraka manodidina, hiaro ny fananana iombonana no ahafahana manatanteraka izany. Ho fanentanana ireo mponina eny fotony, nisy ny fifaninanana nandraisan'ireo fokony tany 150 andalovany lalamigodana iarivo anjara. Ny fandrayanay andraikitra mahaina ny fokony tany dia ny fijerena mandetika izay mindrosaka herinandro intelo manara-maso ny toerana iny mba hitsinjovana an'izay hoe mety fanombana na mety ho fandotoana n'izay toerana izay dia mandray andraikitra izay ary manentana ny olona mba hanaja ny foto-drafitr'asa izay napetraka. Notolorana maripakasitrahana sy lokandroany
ireo fokontany ny bata ny fandresena tamin'ity fifaninanana ity. Fa misy vaovao hoarosantsika ny vondron'ny TV Plus amin'ny Madagasikara. Maro misy izany santatra lanitra ny satria dia feno tobily folo taona ny TV Plus ao Toliary. Maro moa ny dingana efa narahan'ny TV Plus Toliary, ary efa misy ihany koa amin'izao fotoana izao ny Radio Plus izay ampitaina any antoerana. Ao anatin'izay fanamariana fa folo taona ny TV Plus Toliary izay, dia maro ny hetsika izay hoentin'ny vondrona TV Plus anamariana izany, izay tanterahana moa mandritra ny volana Janoary iny, ary ho ampitaina antsika miandalana ny fandaharam-potoana mba fahatsika mpanaraka ny TV Plus Madagasikara tsy ho diso anjara, ary indrindra indrindra ho antsika mponina any Toliary izay voankasika manokana amin'izay fanamariana ny fahafolo taona ny TV Plus Toliary izay. Vaovao avy any Toliary nanohizantsika ny fampalalam-baovao. Nahitana tsy fanarandalana ny fampiarandidy fandrodanana ilay fanorenana eo alohan'ny hôtel Le Pas L'Etuvier ny zoma 23 desambra 2024 raha nambarany mpisolovavana ilay trano fivahinianana ity. Efa nisy ny fangatahana fampiatoana ilay didy nivoaka voalohany izay milaza ny fandrodanana ilay fanorenana ka tokony hisy ny fanarana izany araka ny lalàna misy hoiatrany ilay mpisolovava mitaky fampanarana andalana momba ilay fandrodanana araka izany ilay mpisolovava, ary mitaky ny ampijanonana ilay fandrodanana. TV Plus Toliary. Ny zoma 23 desambra teo no niroso tamin'ny fandrodanana ireto fanorenana manoloana ity trano fivahinianana ny avy eo amin'ny fiadidian'ny komina ambonivohitry Toliara. Tsy manaja lalàna izany raha ny fahitany mpisolovava an'ilay trano fivahinianana. Dia avy hatrany vadintany no nyvantanako hoe fa exécution manao hoana no ataonareo, satria zahay nanao recours non seulement fampakarana appel na fandravana cassation, fa nangataka ihany koa zahay sursis à exécution. Zany hoe ny efean'ny sursis à exécution zany dia miato avy hatrany ny fampiarana ny didy zay avoakan'ny mpitsara voalohany. Raha vo mipetraka ka vo marina hoe mipetraka ny fangatahana sursis à exécution, voalaza zany a amin'ny andinin-dalàna fa sivy ambe amin'ny lalàna raika amby roapolo tsipika aotra dimy amby roapolo tamin'ny sivy aprily telo sy roa arivo. Io fametrahanay fampakarana na fangatahana fandravana any amin'ny conseil d'état io a dia nampahalalàna an'ny commune, tokony andraikitry ny commune io, natao pour information ihany koa ho an'ireo vaditany rehetra eto Toliara mba hisorohana ny fandikan-dalàna toy izao. Nanamafy hatrany mpisolovava fa tsy tokony hisy amin'izao ny fanatanterahana ilay didim-pitsarana. Ny raharaha tompoko efa ihany amin'ny fitsarana, tokony avela amin'ny fitsarana hitsara hoe iza no manana ny rariny a, iza no inona ny tokony atao, ary taterahana ny didy a rehefa amin'ny fotoana anatanterahana azy. Fa amin'izao kosa mbola amin'ny stade na voie de recours zay zo fototra ny zo ny fiarovana no hitsakitsahana, dia zay no mahatonga anay ilazany hoe tsy tokony mbola nandeha ny iny fanatanterahana didim-pitsarana iny a, satria non seulement tsy ny vadintany nanatanteraka azy teo a, fa ngiaben'ny tanàna ajaina no mitondra ny bildozerany a mitrongy a ny fanorenana zay natao teo. Tsy nisy arak'izany a ny signification commandement iterative commandement PV d'exécution, tsy misy, tsy voahaja. Araka izao hita izao dia tsy tanteraka hatramin'ny farany ilay fandrodanana. Oarantsika kosa izao io rehefa vao niteraka resabe tao anatin'ny tambazotra nytserasera tamin'n'ity androany ity. Ny pejin'ny Andry Rajoelina mampafantatra fankalazana ny fetin'ny Noely teny amin'ny Akamasoa 5/20 desambra 2024 centre Akamasoa tony ny isataony dia nankalaza ny fetin'ny Noely teny amin'ny centre Akamasoa niaraka tamin'ny vady aman-jana ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly 5/20 desambra 2024 ny ombim-po sy ny ombim-bavaka
tamin'ireo fianakaviana taiza amin'ny Père Pedro eny andralanitra. Nambaran'ny filohan'ny Rajoelina nandritra izany fotoana izany fa mamoaka ankizy tsara fototra ity fitoerana sahan'ny Père Pedro ity noho ny fitaizana ratsaina sy ara-panahy vorain'izy ireo. Taranaka toy izany hoy ny filoha no andrandray nanantratra ny Madagasikara. Nipezy ny tsetsatsetsa tsy aritra mampafantatra. Lehilahy iray maty main'ny courant an'ny poteau tetsy be tongolo. Vahiny ity lehilahy iray ka tsy nalala fa misy courant ilay poteau nokasihany tetsy be tongolo. Tokony maly hariva tamin'ny fito teo nandritry ny orana be iny. Ny antso vonjy ihany izy saingy tsy nisy sanana lazy teo ny olona amin'ny fatahorana courant. Namony ainy moa izy avy eo. Sao tokony jereny ny jirama itony poteau misy courant miboridany tony. Nipetsy tovozy tsiritra mampafantatra. Tranga tsy fahita. Olo tsy fantam-piaviana nandeha nandoto ny alitaramasin'ny fiangonana. Nandritra ny fanadiovana ny trano fiangonana. Nataon'ireo tanora. Noindro tamy ilay tovolahy tsy fantam-piaviana. Namakivaky ka nitsofo kary niakatra avy hatrany teny ambony alitara. Ka nidebôrita ka nandoto ny masina. De tao aoriana io nandamaka teny izy. Ary mbola fanaky ny fiangonana ihany koa nataony ondana. Tsy fantatra ny mety ho fanapaha-kevitry ny fiangonana. Manoloana izao fihetsika hafahafa tsy fahita izay nisehoteo teto Sambava ambony vohitra omaly 5/20 desambra 2020 sy 8. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy eran-tany mampafantatra. Tandremo ny fahasalamana fa tsy azo vangina. Iray ihany ny garde malady. Ny vondrona vaovao malaza eto toerana sy eran-tany mampafantatra. Amboipo, trop be ilay fako. Saiky tsy nahita leo fa tery amin'ny fako ny lalana. Nipejin'ny Malagasy manja mampafantatra. Betsaka isika no nanome tsiny haniny. Saingy tokony hisaotra azy isika ankehitriny. Fa raha tsy izy dia tsy nisy ireny seho nataon'ny lalia ireny. Mety nisy tsy nentiny nataony. Saingy miendrika fisaorana ihany izy. Lesona avokoa ny fiainana ary tsy misy tsy vitan'ny fampiresahana. Ny pejy Marc Raval manana ofisialy mampafantatra. Mitondra mbavaka ny Malagasy rehetra amin'izao fetin'ny Noely izao. Arabainy isika rehetra tratry ny Krismasy 2020. Nandritry ny fotoam-pivavahana teny Merkesinina fanasina. Ny pejy ny Erdoganina ery mampafantatra. Kommunina Nororo. Olona sendra nandeha lakana ny nahita voay ka avy hatrany dia novonony ka nentiny niakatra an-tanàna. Nitangorona izay tsy izy ny olona na lehibe na ny ankizy kely. Tao amin'ny ranona loatra moa nisehoana izany. Aoko mailo hatrany isika mpanarato e. Ny pejy Mantsa foana mampafantatra. Mankalaza ny faharoa amby 70 taonany omaly 5/20 desambra 2020 sy 8 i Noely kely. Anisan'ny mpira manana ny feo mampiavaka azy i Noely kely. Mpira ao mitarika sakely dalana moa ny tena nahalalan'ny maro azy. Efa mpilalao sarimihetsika ihany koa izy fahiny. Jemima, Seftalestazi, Sinsisa, Miraba sy Mirarosoa ho an'ny Noely kely. Ny vondrona vaovao faran'ny filida info ofisialy mampafantatra. Miratsy ny toe-pahasalama ampele amin'izao fotoana. Ankoatra ny kanser du colon mahazo azy dia tratran'ny insuffisance renale cardiaque koa ny tenany. Taorin'ny re-evaluation ny alarbiteo. Mbola mahatokony asitranany tanteraka ireo zanany sy piray firenena aminy na eo azy izany. Ny vondrona vaovao faran'ny filida info ofisialy mampafantatra. Maty nisy ny tifitra tao Marseille, Yadel Santanamendi, mpilalao baolina kitra vao 2/20 taona monja. Mbola ny roa faingo valo ny isan-jato ny fianakaviana mahareo fiangy no manana fiantohana ara-pahasalamana raha ho an'eto Madagasikara raha ny salanisana avoakan'ireo fikambanana miay azy ireo. Maro amin'ny mponina moa no mbola matahotra manantona toeram-pitsaboana sy matahotra ny voatery andovolabe rehefa manantona mpitsabo. Raha ny atotanisa ihany koa raha isan-jato ireo mponina tsy ao anatin'ny sehatra manana rafitra ihany no mbola manana fiantohana ara-pahasalamana amin'izao. Maloana io atotanisa io no tsy maintsy anaovana ny ezaka manokana fiahina ireo fianakaviana marefo izay iarahana miasa amin'ny fitotram-panjakana ho hatrany ny fikambanana fanadinana nentiny Sibela Randrimazava eo amin'ny sarin'ny fetra Andriamananjara.
Anao fampisehoana itsenana ny taombaovao ny mpanakanto Tovidray ny alina 13 desambra 2024 ho avy izao eny amin'ny hotel 5 étoiles Ivato ahitana zava-pisotro sy sakafo maro isan-karazany raha nambara ny tompon'andraikitra malalaka ny toerana ary misy parkina sahazany rehetra amin'ny vidiny mirary dia mirary amin'ny sahazany rehetra avokoa ny vidy mpidirana izay amin'ny sandany 5 alina sy 1 hetsy ariary manome toky ny anafana ny lanonana sy anomezana fafampo ireo mpijery rehetra ny mpanakanto Tovidray raha ny nambarany atao amin'ny 5 étoiles anisan'ny toerana tsara indrindra izy ity a arak'izao hitantsika izao ankoatran'izay a traiteur a Razafinjato manana spécialité foie gras plat malagasy a ary fruit de mer araky ny mabuffet anazy a dia akoko daholo izany a ny sakafo hitantsika rehetra ato ankoatran'izay a ny parkina ny fahalalan'ny toerana dia arak'izao hitantsika izao malalaka tsara anisan'ny toerana luxueuse indrindra izy a eto an-tanina arivo a amin'ny valora dia fafaka miditra anareo amin'ny valora izany dia fafaka mandray ny ato amin'ny 5 étoiles izahay na makasika ny ataoko hoe confortsika atao anatin'ity toerana ity e dia azo antoka tsara satria spacieux tsara ny toerana izany a izahay raha teo ihany koa dia efa miamenage an'ilay toerana izany a mba hisy fahalalana tsara tsika rehetrarehetra réveillon 2022-2023 dia atao amin'ny hôtel 5 étoiles là misy antsika amin'ny réveillon tsy mandeha naizana iza fa dia ato Tovidray a hatramin'ny farany le hira rehetrarehetra nankafizinareo sy ny ainanareo tao anatin'izay fotoanan'izay a tena hoe nitiavanareo Tovidray a dia ho atao daholo amin'io fotoana io au grand complet zay de ny kipa Tovidray rehetrarehetra miaraka amin'ny choriste ny musicien etsetra etsetra ho avy eo daholo mazava ho azy isy ihany koa ny taupo mélodie anao ny ambiance rehetrarehetra manafana ainareo moa ny taupo mélodie sy ny lazany de ho avy eo zareo a anao ny ambiance rehetrarehetra mandramarainy andro dia manentana antsika rehetrarehetra e manentana antsika rehetrarehetra Tovidray a ato amin'ny hôtel 5 étoiles ihany amin'io fotoana io tsy mandeha naiza naiza fa dia manentana antsika rehetrarehetra ho avy a manentana antsika rehetrarehetra ho tonga hifampiaraba eo ntsika amin'ny fotoana io a afaka makasary ihany koa izay tia akasary satria fanararotana dia mampanantena izahay a anome zavatra mahafinaritra efa miomanzay zao a efa miomanzay eto Antananarivo misedra olana amin'ny resaka rano ny eo amin'ny fokontany amoronakona etsy amin'ny bypass avy nitoerana ka tsy maintsy midina any Andoasany ny olona makarano misy anefa ny fotodrafitrasa momba ny rano eny an-toerana saingy tsy mba misitraka ny rano amin'izany ity fokontany ity fa hipetrahana ilay fotodrafitrasa fotsiny any hoy ny mponina fanazavana fokontany manana mponina manodidina ny 575 ny fokontany amoronakona etsy amin'ny bypass olana goavana ao an-toerana ny tsy fisitrana rano fisotro madio lavadrano mantso no misy ao an-toerana ary tao anatin'ny roa taona izay dia zara raha misy rano ny lavadrano satria avo ny toerana ka mbambe ny rano ao amin'ny vovo tsy maintsy eny Andoasany hoy izany ny mponina no makarano ampiasainy ese izany tompoko eto a dia tena sahirana mihitsy amin'ny rano manao lavadrano nefa tsisy izao ny rano efa roa taona zao tsisy ny lavadrano dia mapaka amin'ny bidon 500 ny ray bidon tonga ty aminay efa ela efa ela be izany tsy haiko eo amin'ny 3 taona 4 taona teo misy anefa fotodrafitrasa mikasika ny rano ao amin'ity fokontany ity izy ity izay mamatsy toerana maro manodidina nambony mangakely iny saingy tsy tafiditra ao anatiny fokontany amorona koa ny etsy amin'ny baipasy efa nanao dingana maro mponina sy ny sefy fokontany ao an-toerana mba hahatonga an'izy ireo hisitraka izany saingy mbola tsy nivaly eto amin'ny fokontany amoronakona aloha petsaka ny dingana efa natao a nanankeny amin'ny jiramana anao la fangatana rano fo be zahay dia efa ny fokontany eto moa petsaka ny olona mila rano e satria sarotra makarano ny ambany be any ohatra ny aty ambony aty izao a lavitra be o makarano dia maniry mba azo rano isatokantrano aloha tsisy mbola manano sitraka fisotro rano madio isatokantrano izany fa boana fontaine anankitelo no eto io mizara fokontany efa ngeza ihany dia izay mahatonga anazy tsy ampy mihitsy manao antsoavy noho izany ireo mponina ao amin'ny fokontany amorona koa ny etsy amin'ny baipasy mba hijeren'ity olana ranon'izy ireo ity
Oanepani kosa indray isika amin'ity vaovao manaraka ity vonjy tavanandro ihany fanomezana sakafo efa vonona ho an'ireo mponina any atsimo raha nambarany solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao ampanih Marco Tsaradi. Mboly katsaka no nomena ireo tantsaha ho amin'ireo komina sivy amin'ny distrika ny Ampany mba hahafahan'ny tantsaha mahazo vokatra sy mampiasa ny tanin'izy ireo hoy ny solombavam-bahoaka tsy maintsy mpirofona amin'ny alalan'ny fametrahana foto-drafitrasa ao amin'ny komina ihany koa ny lalam-bola ny siady tedibola ho an'ny distrika na ny komina ho iatrahan'ny solombavam-bahoaka. Marco Tsaradi, vaovao nangony Zora Bartson. Iresam-pirenena ny faritra atsimo toy ny fanomezana vary sy solon-tsakafo tonga ny fiverimberenany kerehany atsimon'nosy araky nambarany solombavam-bahoaka Ampany dia ny fanomezana masom-bola ho an'ireo tantsaha ahafahany mamokatra sy mampiasa ny taniny iabetsaka ny rotsakorana any Ampany amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ny fambolena no tokony ara-pahamehana iadina amin'ny ady amin'ny kere anika tomasom-boly sy taona mangahazo ambolen'ny tantsahany Ampany komina dimy amin'ireo sivy ambin'ny folo nefa nozaraina masom-boly any amin'ny distrika ny Ampany. Nisy ihany koa ny fizarana kidy skolera ho an'ireo mpianatra amin'ny EPP sasatsasany ao amin'ny distrika ezaky ny solombavam-bahoaka ihany koa ny fanampianan'ny komina amin'ny alalan'ny tetibola ny distrika na ny siady. Nahazo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa arak'izany ny komina noho ny tetibola ny distrika any Ampany. Faniriany tantsaha ao Ampany ny anampian'ny fitondram-panjakana azy ireo amin'ny fanomezana masom-boly ahafahan'izy ireo mamokatra raha nitatitry ny tantsaha sy ny solombavam-bahoaka any Ampany. Marco Tsaradi. Efa napetraka ny mpanentana ara-pahasalamana antsoina hoe relais isahana ny fanaramaso sy fanofanana ireo mpanentana ara-pahasalamana tsotra aoriany ny fanatanterana ny fandaranasa mandrean-tanana azy ireo. Anisan'ireo efa nametrahana mpanentana ara-pahasalamana ny ao amin'ny distrika ny Nosy Be noho ny famaroan'ny mponina ao an-toerana indrindra ny tanora tonga manantona azy ireo manao izay fizaham-pahasalamana ara-pananana izay tsy tokony hiato arak'izany ny asan'ny mpanentana ara-pahasalamana ifotony na tsy misy intsony aza ny fandaranasa manoana sy manampy azy ireo afaka ndray an-tanana ny torhevitra mahakasika ny fahasalamana ny reny sy ny zaza ary ny resaka fanabazana aizana izy ireo eny anivon'ny fokontany lavitry ny tanàn-dehibe fanadidiana hoentiny antra Ralalarisoa sy Marcelin Randrebovonjy. Misy amin'ireo fandaharanasa mandray an-tanana ny fanampiana sy fanohanana ataon'ny mpanentana ara-pahasalamana na ny agent communautaire no efa hifarana tsy hoely. Tokony hitohy hatrany nefa ny fidirana an-tsehatra izy ireo ny anivon'ny fokontany izay lavitry ny tanàn-dehibe. Miankina betsaka amin'ny mpanentana ara-pahasalamana mantsy ny fahasalaman'ny ireny sy ny zaza sy ny lafi ny fandrindrana ny fiainam-pianakaviany amin'ireny toerana ireny. Ampitohy ny fandaharanasa napetraka ny mpanentana ara-pahasalamana relais isahana ny fanentanana sy fampiofanana ireo mpanentana tsotra. Anisan'ny efa voasokajy anatin'izany Atrefy Sonia, mpanentana ara-pahasalamana ao amin'ny kaomina Jamanjary no Sibe. Anjarako ase rele amin'izay mangala le kefisy pary fokontany. Avant regroupement, tsy maintsy mandalo agny za mangala le fisy regny. Pendant regroupement, omegnandro amin'izaigny le fisy ty tadiavy mandra-patongavany le andro ny vaksiny isaka vendredi afahandro mandeha regny mampagnano stage ro ase io koa amin'ny CSB io deux fois par mois. Sady mandray andraikitra mampifandray ny tobim-pahasalamana CSB sy ny mpanentana ara-pahasalamana tsotra ny fotony ny mpanentana ara-pahasalamana relais akoatra ny asan'izy ireo amin'ny mampanentana ara-pahasalamana. Izao kosa ry isika dia naraka ireo vaovao tapatapany. 20 desambra teo, nisa 347 ireo tonga ny fidy tamin'ny distrika telo an'ny faritra Nosy, izay vondron'ny mpandraharaha handrafitra ny oberon'ny antenimieran'ny varotra sy ny indostria ho an'ny faritra Nosy. Nisy ny avy amin'ny isam-pandraharan'ny servisy sy avy amin'ny varotra ary ny avy amin'ny indostria. Nitarika tamin'ny salanisa 5 amin'ny 80% ny alliance goedra
sy ny fivipafa izay ny faninana tamin'ny TPE PME andrasana ny fotoana tokana ifidianan'izy ireto ny ofiloha sy mpikambana andrafitra amin'ny borao miaraka amin'ny ao arian'izao. Fa misaotan'Andriamanitra tanteraka soamantsara ny fifidianana le DDE no natao président ny bureau de vote fa efa niteny zany izay hoe mba tsy ampisy anomalia ilay izy dia hotendrena izy a président bureau de vote fa ny DCI izany en tant que hoe mpiasa CCI tsy misy décision raha zany tsisy ana fa mba hoe mba tsy ampisy anomalia ilay sy ampirindra tsara ilay fifidianana zany. Amin'ny maha président ny bureau de vote ana angamba ilay manao présentation fotsiny zany gnatao hoe tsy mandeha andalana izay commentaire zany zany. Mipetraka agnatin'ny texte mazava zany fa tokony technicien zay manao appui technique agnatin'ny fifidianana ary mitazona neutralité ilay. Tsy atao latsa-danja amin'ny ankizy hafa ny fankalazana ny fetin'ny noely an'ny zanaky ny zandary ao anaty zandarimariam-pirenena ao Nosy Be ilaina ny fampitovireo mba tsy hisy ahatsiaro tena ho latsa-danja amin'ny hafa rehefa fetoy izao hoy ny komandin'ity kompanie ny zandary ao Nosy Be ity. Antony sy ny lanonana ho an'ny zanaky ny zandary sy ny fizarana kilalao azy ireo ny 23 desambra lasa teo. Ny tanjona voalohany zany mba hitovizany le zanaka gendarme amin'ny zanaka fonctionnaire hafa eto Nosy Be, de ny tanjona faharoa mba hifankalala le zanaka gendarme sy hifanerasera ary mba hitovitovy ny kilalao zay azony le zaza. De ny fahatelo sady farany mba ho isy cohésion zany ny atao anatin'ny compagnie territoriale Nosy Be satria hitatsika eto fa tena manana lanja tokoa zany ny sosial. Ny 23 desambra teo no nanainga ny Mahajanga ny azo any Mitsinjo ireo mpianatra marobe tondra certificat de scolarité anao fitaom-pialatsasatra maimaim-poana any amin'ny ray aman-drenin'izy ireo any Mitsinjo. Izany dia noho ny ezaka nataon'ny Lolona Alidy Binsofo nanomezany sambo izay hitondrana azy ireo ary miverina ihany koa amin'ny 3 Janoary 2023. Efa fanaon'ireo mpikatroka TGV ny fanampiana mpianatra tahaka izao ary mbola itoy ny asa sosialy sy ny fanampiana ny mpiarabelona ataon'ny antoko TGV ao Mahajanga tarian'ny Lolona Alidy Binsofo. Amampiany volom-bahoaka tsy zara fahefany Lolona raha ohatra mba misy zavatra azo anampiana azy ireo zavatra ohatra fa ato ny distrika mbola misy kommune 3 any atsimo any ka everiko angamba raha mba misy azo atao ihany dia adidinay Lolona ny manampy ireo kommune ireo amin'ny fanamboarana fitafitasa ohatra izao mba hahafahany fampandrosoana mifamezivezy ato anatin'ny distrika any atsimo. Ary satria izao voavonina ny sary dia oarantsika ny vaovaon'ny fahasalamana makasika ireo fianakaviana marefo izay raha-patsahivina moa dia mbola maro ireo mponina no mbola matahotra ny manantona toeram-pitsaboana sy matahotra ny voatery andovolabe rehefa anantona mpitsabo. Manoloana io tranga io moa dia tsy maintsy nisy ny ezaka manokana ho fiahiana ireo fianakaviana marefo ireo izay iarahana miasa amin'ny fitondram-panjakana raha nambarin'ireo fikambanana. Fanadidiana sy valana Rimazava eo amin'ny sarin'ny fetra Andriamananjara. Mbola ambany ny tany olona afaka misitraka ny fiantohana ara-pahasalamana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, tsy voatery ireo fianakaviana tafiditra anatin'ny sehatra manaraka rafitra toy ny orinasa na ny fanjakana nefa no afaka misitraka izany, fa ireo tsy ao anatin'ny rafitra ihany koa saingy mbola tena vitsy dia vitsy no mahalala izay. Ilay antontana isa ray isa anatin'ireo mponina tsy ao anatin'ny sehatra manara-drafitra ihany no mbola manana fiantohana ara-pahasalamana amin'izao. Raha ho an'ny fianakaviana marefo manokana, mbola ny 2,800 ny fianakaviana marefo ihany no manana fiantohana ara-pahasalamana. Ny olana miseho anefany a tsy voatery olana ara-bola manokana ihany ilay izy fa misy ihany koa ny olana araka ny ara-psikosocial izany hoe ara-tsaina moa izany. Mety hoe efa matahotra dia lehaloha ilay olona andeha anatona toeram-pitsaboana na koa efa matahotra izy hoe tsy manam-bola ohatra ny vola olana ara-bola izay iainany. Olona izany lasa tsy sa izy manatona dokotera fa miandry fotsiny izy a ao an-tokantrano rehefa tojo aretina. De izay no antom-pisian'ilay izy satria raha mitany nasionaly 80% ny olona ne tsy manana fiantohana ara-pahasalamana e. Eto amintsika tsinona ny mpiasa ny sehatra manara-drafitra
efa efa misy ny simieu fa dia olona tsy manara ao anatin'ny asa ao anatin'ny sery tsy manara-drafitra tsy manana an'izay mihitsy. Tokony hisy araka izany ny ezaka nokana ho fiahiana ireo fianakaviana marefo izay iarahana miasa amin'ny fitondram-panjakana hoiatrahan'ny fikambanana. Enivo sy efatra alina ireo afaka misitraka izany amin'izao. Faritra dimy anisan'izany Analanjofo, Analamanga, Pongolava, nanovana ny fanadihadiana sy nahafahana mametraka ireo fepetra hiantohana ny fianakaviana marefo izay marihina fa tsy maintsy mandalo fikambanana sisivana maro samihafa vao afaka misitraka izany. Mitoetra ny fampalalam-baovao mbola taraiky ny fampandrosoana ny faritra Bongolava ka ilaina ny fanarenana ara-toekarena amin'izao. Ifantohan'ny fanohanana ny lafin'ny fambolena sy fiompiana izay fotom-piveloman'ny maronisa amin'ny mponina ao amin'ny faritra Bongolava izay. Ny tao amin'ny kommuna Belobaka no anisan'ny sitraka famatsiana zezika sy masom-bola ho an'ireo tantsampa mboly ny herinandro lasa teo. Vaovao izay nangony ny Mika Rendrembolilasa. Manana hery vaika eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana ny faritra Bongolava raha ny nambaran'ireo mpitantana ao an-toerana. Noho izany, ifatohan'ny fanarenana ara-toekarena ao amin'ny faritra amin'izao ny fanohanana ireo lafin'ireo. Anisan'izany, ny famatsiana zezika sy masom-boly ho an'ireo tantsampam-boly ka nanatanterana izany tao amin'ny kommunin'ny Belobaka ny herinandro teo. Zany hoe mitondra ny fampandrosoana ny faritra Bongolava, ankoatran'ny fampandrosoana resaka fototsy zavatrasa sy ny fanamboarana an-dalana fiankarazany a, dia misy koa ny fambolena izay ao amin'ny fiadran'ny fahasivin'ny filoham-pirenena. Ka eto dia hita tokoa fa tanteraka ilay teny filoham-pirenena hoe tsy misy distrikta ho adiny intsony eto Madagasikara. Ka zao zao eto Bongolava dia hita fa tsisy ny hoe fanodinoana ny faritra Bongolava izany ary zany Bongolava hoe tsisy kommune zao tamin'ny faritra Bongolava. Amin'ny ty resaka fambolena ity dia zava-dehibe amin'ny fantatrony ny fahatongavan'ny ministera izay solotena mpanjakana avy any filoham-pirenena avy amin'ny ministera tokoto amin'ny faritra Bongolava amin'izao fanomezana masom-boly zezika izao. Satria ny ety amin'ny faritra Bongolava dia maro tantsaha ka fanohitra lehibe amin'ny ady amin'ny fifampisakafo ny fahatongavana izao a sady fampandrosoana ny faritra. Fa ny ato aminay dia hoe misaotra ny filoham-pirenena zany Rajoelina, misaotra ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana dia mampirisika ireo tantsaha maherika izany a mba fitatena amin'izany fambolena izany sy ny ady amin'ny sakafo. Tanjona dia nihatratrarana amin'ny fahavitatena ara-tsakafo araka ny veloranon'ny filoham-pirenena. Fanatanjahantena efa manomboka hita ny sehatry ny fanatanjahantena ho an'ny olona manana fahasembanana raha ny eto Madagasikara efa maro ny amboara azontsika nandritra ny fifaninanana iraisam-pirenena izay efa natao. Enjakilan'izay eo amin'ny mpiandrasana ny fampivondronana ataony miniseran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izy ireo amin'izao hoentina hanomanana ny lalaon'ny nosy amin'ny taona 2024 izay hifaninanana izy ireo amin'izany ny taranja lomano sy ny atletisma. Romiarma manana sy fetra andriamananjara no mitatitra ny andinindinim-baovao. Amin'izao fotoana izao dia mivondrona ao anatiny atao hoe parasport na paralimpika ireo olona rehetra manana fahasembanana misehatra eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena. Efa tena tafapetraka tsara raha nirafitra eo amin'izay paralimpika izay raha eto Madagasikara ary efa mandray anjara amin'ny sehatra iraisam-pirenena maro izy ireo amin'ny taranja maro samihafa. Raha ho an'ny lalaon'ny nosy manokana dia ny taranja fototra atletisma sy ny lomano no andraisan'ny paralimpika anjara. Mbola miandro ny fotoana amin'ny fampivondronana ataon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena izy ireo amin'izao ho fiomanana amin'ny fiatrehana ity lalaon'ny nosy ity izay atao eto Madagasikara mitoana ho avy. Na izany aza nefa dia tsy mitsahatra mampafantatra ny olona rehetra ny nanivo ny paralimpika na ireo olona manana fahasembanana ny amin'ny tokony andraisan'ny tsirairay azy ireo ho toy ny olon-drehetra afaka manao fanatanjahantena. Nisy ny fampafantarana ny taranja vaovao torbol ny faran'ny herinandro teo izay natokana ho an'ny olona manana olana eo amin'ny fahitanana ireo jamba izay ny fanandrinan'izy ireo tamin'ireo olona mahita teny amin'ny INS Sabeflo. Dia izay zany anisan'ny hetsika dia eo koa moa ny fampahafantarana ny olona fa afaka milalao, afaka manao disiplina maromaro ny ato anatin'ny olona manana fahasembanana. Programa mitaonao avy izao dia normalmantsany tokony sisisisy asoi ary mitaonao avy a dia tena zava-dehibe dia io alohare jeu de gile io. Atreto aloha mbola miandry ny ministera tutel zay ministera jeunesse sport izay misanana izay groupement zay fa mbola tsisy fotoana mazava tsara.
fa mbola miatrika zao fa anatin'ny fanomanana tanteraka ny ao ministère de la jeunesse et des sports mikasika an'ity jeu de gilles de l'océan indien zay tao tantarana amin'ny 2023 io. Oarantsika kosa izao ny vombolana. Androany dia ny hoe afa na koa mifany voambolana ifankazarana mampiasa azy. Mitovy hevitra amin'ny hoe atavezina na koa matavy. Tsy dia fampiasa amin'olona fa amin'ny biby ity voambolana ity. Amin'ny fiteny frantsay dia madika azy dia ny hoe grassouillé na koa hoe todu. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra. Ato anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Io mpomby afany tantsaha any ambanivohitra ka rehefa matavy dia vonoina ary amidy eny an-tsena ny enany. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity. Any ampitan-dranomasina any misy ireo mitolona anatsarana ny famokisana gana. Azona atona atao sakafo matsiro fa fampijalian'ilay gana amin'ny fahony izany. Ary efa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny tokony hitenenana azy. Io voambolana hoe afa na mifa io rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Andeha sika anaraka indray ny horonantsary mifono avatra ao anatin'ny zanam-pandaharana eo ara hoe. Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina ambany pharmacie Pergola, telefony 034 12 512 04. Des équipements électriques abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Coude mouka impec, mart, mante citron, simanept, arem kalto farak zetsar. Ciao anau. Moteur, action. Aiza kuza sa vera ta liste balozika. Ai fam teneno France sa nengere fam na stam 48. Te bona iskun tu kunazo. Te ora tena mana nagara in France. Sina sere. Sane. So tene ko na wa. Moto ta bafoka tam nini Argentine. Alat. Ah, bula rangara. Ah, Messi kuza rangara mai sa te Messi ngi wa fuk fuk ta kebe. Liringe fa suk suk pia. Revid revid. Toy mai penalty action maten. Skaiin sans emma bola bola sans de milike na ben Andries le Argentina te. Sakura ga otsun tuwer no fon sa va Isaac se sa va ta ni te nen kot te nen na te la ta Argentina to kumba. Bota to tutunde. Fanareni na nina no tan kisita na petap kisane. Nina na nina va sa otan otan de fa yela mi chane vite na reo. Argentina ra ga mpa Andries so te sengi ni ati efteto te France matur yes te fiendran. Sei le is. France an tukun mazo ni te sai. Fareva mudo mena na revuce ni fa lukin fa sara gaza na na tunga tim changane alo tunga tia tutu tunda refa wota kan changana vati roche ne va yela piena rono sa mi ati ati sam fina ni tiva esa ka polla ma peta na gaza refa yin tiv tena sirio na refa muno na tena sirio ako ta toma sa roche ne va yela piena rono sa utum nyande na fon sa mano ni ra talis ma peta sa ra gaba ti tena sirio na sa ngi fa na ti lende. Ci se desa kafe, ci anda kafe no bat. Ai. Awona. Awok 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 awok. Awon. Awok awok. Uka awok awon. Uka ba awok. Sa ulan orang kali tanah ko. Awon. Bala nusa cerun cerun. Tanah kufu. Tapa kata nyer nadu awok orang ka. Kumanin nger mana nusa. Tuh cerun nyer pasang fanar kami nif. Cerun dulu tin toy fiat fon. Wala wala apa in nar tiba mana tapa kali tanah. Fata jelamu inan tumpu cuaca family miati. Nai lah. Fuka pandres ya. Matel lah sah. Fuka pandres ya lah. Tiada fuka pandres ya lah. Tiada ni mfund. Anti afa any tamora dia resy ela dia ho amorika dia fonosana lamba ela da aterina ny pasana dina tompotsy amin'ny miady dia manana ny saka misy aty efatra dia tao afatika tontondra tao afatika tontondra saiva ndoty ndom vakarakarana kely ty faka tena tapaka listy hoe mafolaka angamba tsy misy vokatsoa azo avy amin'ny fifampikasia tanana maiza miady hevitra coupé dans la boîte. Dia ny fandarana io arabe ny koa ny antoko amaranana ny fiarahana aminao amin'ity alina ity santatra anatin'ny herinaina kosa no mbola hiaraka aminao ao anatin'ny songadina.
songadina mahakasika ny fanomanana ny fety indray no entiko aminao amin'izao alina izao. Mila atao amin'ny antony ny fihinanana ireo sakafo mavesatra sy saro de vonina mba tsy hanamaloka ny fety hoy ny mpitsabo. Tsy misy ahiana antsony kosa ny mikasika ny COVID-19 no ny efa fatratrara raha ny pika tamin'ny fiandohana ity volana desambra ity hoiatrany mpitsabo. Na izany aza ilaina ny fitandremana noho ny mbola fisiany tazo amin'izao fotoana izao hoiatrany ny mpitsabo. Eo amin'ny fandraisam-peony Mika Andriambolaza sy ny sariny Arifidy Rakotomanala. Anisan'ny sakafo saridevonina matetika ho an'ny olona rehefa vaninandro fety ny atody, ny menaka ary ny hena. Mila atao amin'ny antony ny fihinanana ireo sakafo mavesatra sy saridevonina mba tsy hanamaloka ny fety hoy ny mpitsabo. Marian'ny olona amin'ny sakafo foana moa zany ilay fety de isoroana ny fanampihinana ara-tsakafo a, de tsy tokony hohanina sakafo lany daty a, sakafo efa simba ohatra hoe loa na masiso a na maniriko tongolo a na efa mipotsy na fitoerany ohatra na farakesy na fitoerany a. Ny sakafoanina manta tokony tovina tsara, sakafoanina masaka tokony masaka tsara, sasana tsara ny tindrano sosavony ny tanana rehefa mikarakara sakafo a, rehefa isakafo a, rehefa ampianam-pivoahana. De na fety ary nany tsy tokony hoe voky be zany fa tokony ho amin'ny antonony foana indrindra fa sakafo saridevonina toy ny natody ohatra, ny menaka, ny hena tokony ho antonony foana zany. Zany hoe tokony sakafo mahazatra any zany tokony hoana fa tsy manao betsaka loatra noho ny mety. Tamin'ny fiandohany ity volana desambra ity ihany koa no efa tratra ny pika amin'ny fiparitahan'ny COVID-19 ka tsy dia misy ahiana intsony hoy ny mpitsabo. Na izany aza, ilaina ny fitandremana noho ny mbola fisian'ny tazo amin'izao fotoana izao. Ny ilan'ny COVID-19 nyresahantsika kosa aloha dia tany amin'ny voalohany dohany ity volana desambra ity no tratra ny pika. Pika zany dia ny salanisan'ny olona betsaka indrindra zay lalovan'ilay COVID-19. Taonan'izay dia mikambidina foana ny tarehimarika teo ministeran'ny fahasalamana moa zany a. Nidikan'izany zany a dia rehefa mandalo ny COVID-19 tena dia mamela ery fiarovana amin'ny olona dia efa tamin'izay zany nitratra ny ataontsika hoe unité collective na ny ery fiarovana fobe zany ohatrany hoe vita vaksiny fobe zany ny olona amin'ny kapobeny dia zay no manazava n'ilay fidinany tsikelikely ny tarehimarin'ny tranga vaovao zany. Dikan'izany zany aloha dia azo verina mbola mitamina ihany zany tsika aloha hatreto a ihany satria tsy tena hoe foana tanteraka moa izy fa mbola eo ihany. Nazana zany a dia milamintsika amin'ny kape zany aloha amin'ny fety. Dia izay ary tompoklasy tompokovavy no entiko mamarana ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao. Isaorana sy ankasitrahana feno hatrany ny fanarahnao izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo teknisianina izay miara-misalahy amin'ny fanatanterana n'izao fampahalalam-baovao izao. Velona tompoklasy tompokovavy.